Malona ny frongatry ny valanaretsina COVID-19 dia mizara ny hevitry ny olona mikasika amin'ny fidirana na tsy ao anatin'ny fiobohana indray. Io no milaza fa tsy azo hitovirana izany. Eo kosa no mitsipaka hatreto aloha dia mbola tsy nirona tamin'izany sy ny fanambarana avy amin'ny fitondram-panjakana. Fanadihadiana volaravoavy. Tsy mitsambitombo ny isan'ireo marary ny COVID-19 eto amintsika ary neto andrenivohitra ny tenina foibe ny valanaretsina izay ahitana tranga vaovao mihoatra ny 300 isan'andro tao anatin'ny 4 andro ny sesy. Manoloana io dia misy amin'ireo olom-pirenena no nilaza fa tsy azo hitovirana ny fidirana amin'ny fiobohana raha tiana ny andresy ny COVID-19. Tokony hivoka raha ny tena izy nefa ilay olona kotana misy hohanina ny rano tadiavina ny rano dia hohana hirana mihitsy mieritreritra azy. Faran'ny fitombona tokony hiboka mandeferiko manokana zany fa manahirana be mieritreritra zay zavatra zay fa lay olona koa moa sahirana dia nidrongatra be matsy ly izy zao atany tandretany aza misy olona marary amiray tsy dibota ley izy ny fepera alohany tokony hoarahan'ny olona voalohany to matsy mbola misy manaraka fepetrany ana zao ary fepera sy ny na moa fiarovana zany zay zava-dehibe aloha ny tokony hotandrona voalohany rindry. Raha marina aloha tokony hitoka fa raha zany mifaritaka foana satria lay olona izy zao taloha dia jireo dia efa tsy manao dia raha tokony olona tsy voa zao dia lasa voa zay mikitika an'iny mampalela nefa raha mihiboka koa lay fiainana efa tena tantara be fa aleo mihiboka aloha mba tsy ho faty fa fiainana mandeha foana na tsisy vola ary rehefa aveo tsy zaratsitra zao zay ny gouvernement ka rehefa aveo zay aloha mampiaina an'lay izy fa rehefa mbola vahana ohatra zao aloha dia eny misy lafiny roa mahatsara azy sy maharaty azy miboka aloha dia tay tsy misy ny vola liberena ala izy any olona tsy voako aloha dia mijaly lay olona mitady voa fa hoe dia tsy ampiparitaka azy dia miboka ny essentiela ndre za zany mbola manamafoana an'lay hoe aloha miboka satria aina zany tsy tsy voavidy vola ny ainy fa hoe fidiitiavam-bola inao nge mitady vola foana rehefa sitana rehefa aveo dia raha tsy marary fa ny ainy any rehefa tsy mitandrina ianao dia sady tsy mandevona ny fianakaviana no vita momba anao zay fitenenany tanora zay fa raha azo atao ihany aloha dia mihiboka zany iarovana an'la fahafatesana amin'ny mandripaka zay ihany a. Ao kosa no milaza fa sarotra ho an'ny sarabebahoaka ny hiatrika fiobohana vaovao hosahirana ny isatokantrano raha toa ka tsy hivoaka ny trano ary tsy hiasa ary heverin'izy ireo fa ny fitandremana eo amin'ny tsirairay no tokony ho amafisiny samy tanjona ny fiainan'rehetra rehetra tenanao no tokony hitandrina sy amin'ilay fahasalamana dia tokony hitandrina tsika zanak'olombelona fa tsy anao no foana zay ny tokony atao fa raha hipetraka amin'izao kosa aloha tsy hitady vola tsy mety satria la etsejena ny vola dadiavina ny ankizy tsy maintsy mihinana zay no dadiavina fa raha ny fiodila kosa aloha tsy mety fa avela hitandrina la olona dia miena saa raha tokony hitandremana azy izy zay ny tena tokony ataony ray arakaraka ny finoana amin'ny fotsiny no tokony atao amin'ny olona tsirairay tokony hibebaka io tena aretina tsy hita maso zay nge io aretina tsy hita maso dia aloha mivavaka. Raha ny zava-misy manamafy ny fepetra ny fitondram-panjakana akoatra ny fandinan'ny faritra tena ahitana trangana valana retina anisan'ny fepetra noraisina tamin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo ny mbola fampitsarana ny fandehanana an-tsekoly manomboka amin'ny 5 aprily 2024 eo ihany koa ny fanakatoana ny ireo tsena isan-kerinandro eto andrenivohitra. Andrasany rehetra ny fepetra vaovao raisy ny fitondram-panjakana manoloana ny firongatry ny valana retina COVID-19.